Mbola manasa antsika hatrany amin'ny fiombonana am-bavaka izay ho tanterahana. Misaotra Anao izahay Ray tsara indrindra izay any an-danitra ô Rainay amin'ny alalan'i Jesoa Kristy. Afaka mbola miombona amin'izao vavaka tanterahana izao. Dia mangataka hatrany ihany koa izahay ny famelan-keloka avy Aminao anananay antoka fa mihaino izao vavaka izao Ianao. Ny namanay Katricia izay isaorana Anao ny nafahana nahazo asa satria izany mpanomponao izany dia ivelan'i Madagasikara. Mila Anao izy Tompo ô, hahatsapa ny fanatrehanao, hananany fahendrena, hananany fahasalamana tsara, ary izay mety ho olanolana rehetra manodidina ny asany dia efa apetraka tanteraka eo am-pelatananao. Ataovy mahatsapa mandrakariva an'izany fanatrehanao izany ny mpanomponao, ary omem-boninahitra ny anaranao Tompo ô, fa ny fiainany kosa dia ahitany fifaliana. Tonona ny vavaka ao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.